Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 8 septambra 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 9 septambra 2023 amin'ny 6 ora maraina. Mbola tsy misy aloha ny filazana fampitandremana fa samia mailo hatrany isika mpampiasa ranomasina amin'ny morontsiraka atsinanana sy morontsiraka andrefan'i Madagasikara. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana malefaka. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora any avaratr'i Vohemar. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,6 hatramin'ny 2,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 8,8 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro, hatrany Taolanihazo, hanorana tandrifin-drahona vao maraina, hisava miandalana ihany izany rehefa misandratr'andro. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja manodidina ny 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolaniaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Gaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,3 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 8,5 hatramin'ny 1 metatra, hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra any atsimon'i Morondava. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava. Hanorana tandrifin-drahona vao maraina eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro any an-kafa. Ho avy avaratra andrefana na andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hihelina ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 8,4 hatramin'ny 1 metatra. Analalava, hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana ny rivotra ny tolakandro ka ho 19 kilometatra isan'ora, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja, 8,3 hatramin'ny 1,2 metatra.